Aleloia, faly miarapantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako amin'izao fotoanany izao ary manoana ny fiadanan'Andriamanitra raisito amen ny tokantrano tsiraray avy. Voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra ny amin'ity andro ity ary mankasitraka ny mpanompon'Andriamanitra Dokterina Vady mbola namena sehatra amin'izao asa fanompony izao dia mankasitraka indrindra tompoko dia mino fa Andriamanitra ny fahagagana hiaraka amintsika tsiraray avy indray eto androany. Eto mpanomboana dia manentana anao amin'izao fotoana izao mba anao zaima ny pazitsika mba partage ihany koa ninona mety hoe zavatra ho hitanao eto androany dia tsara ovy tsara fa entindray Andriamanitra amin'ity androany ity amin'ity volany fisehoana ity zay no teny mpaminaniana ato anatin'ny fiangonana dia hoe fisehoana dia iseho amintsika tsiraray avy ny fahasoavan'Andriamanitra iseho amintsika entindray Andriamanitra sy ny fahagagana izay ataony izany misaotra an'Andriamanitra lehibe satria tafahoana eto amin'izao fotoana izao partageons ny live-tsika satria ao anatin'ity fotoam-bavaka androany ity dia nome koa thème manankiray manao hoe miara-monina hiaraka etsika ary amin'ny toerana rehetra tsara ovy tsara fa rehefa miaraka monina eo anatrehan'Andriamanitra isika dia voadidin'i Jehovah eto ny fitahiana, voadidin'i Jehovah eto ny fahagagana, voadidin'i Jehovah eto ny fifaliana avy any an-danitra ary ameno amintsika tsiraray avy satria izy ny teny manao hoe naiza naiza ingona androna telo amin'ny anarako izy dia eo ampovoany eto Andriamanitra raha lasa ranapafy miaraka antsika eto androany Andriamanitra ary anatrika an'izao fotoana androany izao tena tsarovy zany raha lasa ranapafy Andriamanitra tsy mandao antsika Andriamanitra tena tia antsika Andriamanitra melohan'ny vavaka tsy hitantsika eto misy vavaka eto misy fampahirezana amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra eto zany hitantsika eto dôly ary melohan'izany vavaka ho ataontsika zany dia andesika amaky tenin'Andriamanitra izay hitantsika amin'ny salamo fahatelo amin'ny telopolo amin'ny zato manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo andeha vakitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny mahatsara ny fifankatiavana firana fiakarana nataon'i Davida endre tsara sady mahafinaritra raha miperak-halamy miara-monina tahaka ny dililo tsara amin'ny loha izay mitsororoka amin'ny somotra dia ny somotry Arona izay mitsororoka amin'ny morotongona akanjony tahaka ny andro any Hermona izay milatsaka amin'ny tendrombohitsy fa voadidin'i Jehovah eo ny fitahiny dia ny fiainana mandrakizay. Amen. Zany tenin'Andriamanitra rera lasa ranabavy voadidin'i Jehovah eto ny fitahina ary tsy hoe fitahina mandalo fotsiny fa fitahina mandrakizay izay ho asehon'Andriamanitra amintsika tsiraray avy amin'izao fotoana izao andeha tsika hiara hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ity fotoana androany ity hiaraka kalaza anazy satria mbola tratra izao fotoana androany izao hiara ame voninahitra anazy satria miaraka amintsika eto izy ilay ny teny manao naiza naiza ingona andro nahatelo amin'ny anarako dia foany eto Andriamanitra ary angataka tsika tena hoe ny fanatrehan'ny tompo mahery vaika amintsika tsiraray avy eto tena natrika eto ny tompo ary fitarihan'ny fanamasina ho amintsika amin'ity androany ity ka ifontsika ninina zavatra tsy mety ninina zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra izay nataontsika nandritsin'izay fotoana izay nandritsin'izay tsy fantatro izay andro ny ainanao izay dia tena ifony eo anatrehan'Andriamanitra isika angatahitsika mihitsy ny rahan'i Jesosy tena hoe anadio antsika anamasina antsika mba ho tena hoe ho masina isika satria tia hitan'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fahamasinana dia angataka isika amin'izao fotoana izao ary atolotsika eo am-pelantanany ny fiainantsika ka ninina mety karazana blokazy eto dia ho ravatsika eto izany tsy hiara onona amintsika eto zany fahavalo zany tsy hiara hitoetra amintsika eto fa Andriamanitra mihitsy ny sy ny fahasoavany miaraka amintsika eto ka manasa antsika amin'izao fotoana izao andeha hiara hivavaka eo anatrehan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Raha io mankasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny amin'ity fotoana androany ity izay ahafahanay miantso ny anaranao Andriamanitra ahafahanay indray manompo anao tompo malala tafavory amin'ny toerana anankiray izay hiara hanompo anao Andriamanitra ary matoky izay fa eto ny fitahinao Andriamanitra satria ny fitahinao matoy izao anay tsiraray avy Andriamanitra misaotra anao zay any amin'ny tombon'androm-pahavelomana ny amin'izao fotoana an'io izao Andriamanitra ahafahanay miantso ny anaranao ahafahanay manatrika anao Andriamanitra tompo ahoaka tena hoe ny fitarihanao fanatrehanao ny
aminay tsiraray zay tonga eto amin'ity fotoanandroany ity. Oka hoatrianao ny fiainanay, oka hoatrianao zay tsiraray avy Andriamanitra, tena hiaraka aminay eto, antsaka amin'ity fotoanandroany ity. Fanamasinao tario izay toro lalana zay fanamasinao, fa tsy vitanay amikerinay, tsy vitanay mitanjakay, fa tena milanao zay tompo, milanao zay ary ninina zavatra tsy mety nataonay teo anatrianao, ty mifona aminao zay Dada, mamelanay, oka diovinao amin'ny rahanao zay, zay rehetra efitrefitra rehetra, zay rehetra heloka vitanay teo anatrianao, oka tena avelanao Andriamanitra ny fihetsika ny fiteninay, ny famindranay, zay zavatra vitanay teo anatrianao ka tsy araka ny sitraponao Andriamanitra. Ho avelao zany tompo malala, avelao zany Andriamanitra, mba ho adio zay, mba ho afakeloka zay tompo malala, ka raha hitady anao zay dia hitanao Andriamanitra, ary amin'ity fotoanandroany ity dia avozana indray ny fanoloran-tenanay, ny fiainanay eo ampelantananao, antsakanao Andriamanitra. Fa ninina mety karazana blokazy eto ataon'ny fahavalo, faneligelena am'izao fiaraha-mivory zao, fiaraha-mivavaka izao, ty toerinay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manana tsara eto amin'ity fotoanandroany ity. Makasitraka anao zay tompo malala satria manatsika an'izao fotoana izao ianao voninahitsy ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia, amen. Amin'izao fotoana izao tsika mialohan'ny izarana fampahirezana eto amin'ity fotoanandroany ity dia andesika hiara-idiran'Andriamanitra, ataotsika ity raha ity mitondra lohateny hoe hosana dia ho deraintsika Andriamanitra satria manatsika an'izao fotoana izao izy hiaraka amintsika eto izy, okotsika samy idiran'Andriamanitra mialohan'ny fampahirezana zay ho zaraina amintsika eto androany dia manasa tompoka. Rano manodidinay zao manohitra ny mpanesy Jesosy no hitao dite akoe. Jereko meu aloha hitako Jesosy mandresy, jereko miavaka hitako Satana resy, rano manodidinay zao manohitra ny mpanesy Jesosy no hitao dite akoe. Jiorohoro fitariny fanjakany fivaliny, zay lazaiko tsy maintsy misy tonta miady ny Genesis. Hosanna
Sorantsika ny tompona anaraka niny iraina hiditra ao anatin'ny fampahirezana antsika amin'izao fotoan'izao ry raha lasirana-bavy. Mialohan'izany dia manasanao andeha hivavaka eo anatrehan'Andriamanitra izany. Raha io mbola makasitraka anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ity fotoana androany ity Andriamanitra izay ahafahanay mandreny amin'ny teninao. Tompo malala ao mino izay fa hiasa mahery vaika eto ianao. Jesosy kasio ny fonay. Kasio ny fanahinay Andriamanitra. Satria rehefa miaraka aminao zay dia manana teny ianao, ho ampitaina aminay tsiraray avy. Manana teny ianao ho zaraina amin'ny olona izay manaraka an'ity fotoam-bavaka ity. Io Andriamanitra ary eo aka ny tsiraray avy, atsapa ny fikasianao mahery vaika amin'izao fotoana izao. Dia ianao ny ampiteny anay eto Jesosy, mba ho voninahitsy ny anaranao. Misaotra Tompo, aleluia, amen. Amen. Ozy izy atao anatin'ny fanomboana amin'ny fotoana ny time atsika dia hoe miara-monina. Ozy ilay ten'Andriamanitra mivakitsika tamin'ny voalohany manao hoe mahatsara ozy izy ny fifankatiavana dia ny mpirahalahy miara-monina fa voadidin'i Jehovah eo fitahiana. Rehefa eo zany tsika mpirahalahy, mpianadahy, mpiray tam-po ao amin'ny tompo, rehefa miara-monina tafavondrona amin'ny toerana anankiray dia voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana. Voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana raha lasirana-bavy. Ary io tena porofon'Andriamanitra io. Satria izao ny ankohonan'Andriamanitra dia tsy maintsy tahian'Andriamanitra. Aza kivikiviny amin'ny toe-javatra misy raha lasirana-bavy. Ny amin'ny zavatra izay mety hitsanga eo amin'ny fisainanao. Fa zao ny tsarovy efa manana fitahiana vao manao anao Andriamanitra. Ary amin'ity volany fisehoana ity dia tsarovy tsara fa ho porofon'Andriamanitra izany. Ozy ny ten'Andriamanitra hoe zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka fa didiko ihany. Izao izy ny Jehovah Andriamanitra nofo rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa ary Jesosy nefa niteny manao hoe tsy hamela anareo kamboty aho, tsy hamela anareo irery aho. Ao anatin'izany ten'Andriamanitra zany. Izany teny fampanantenana zany. Fa raha tsika no miara-monina miaraka amin'Andriamanitra dia Andriamanitra fahagagana miaraka amintsika eo. Andriamanitra tena tia atsika loatra Andriamanitra. Fotoana toy izao raha lasirana-bavy dia fotoana sarobidy indrindra. Satria rehefa ohatra ka amin'ny toerana anankiray tsika misy ny fanatrehan'Andriamanitra dia eo Andriamanitra. Manova ny toe-javatra misy rehetra Andriamanitra. Manova ny fahagagana rehetra Andriamanitra. Manova izay rehetra mety hoe aretina eo amin'ny fiainanao, mety hoe olana eo amin'ny fiainanao. Izao fotoana mety iarahantsika monina amin'Andriamanitra. Satria Jesosy niteny manao naiza naiza eo angonandrona telo fiaraha-monina dia ao foana. Rehefa eo foana Jesosy tsy hoe tazatazana antsika fotsiny Jesosy fa ny fahagagana Jesosy. Misy ten'Andriamanitra anankiray ity ampahirezana antsika ao anatin'izao fotoana izao izay hitantsika ao amin'ny Jaona 5:4-12 fa 5:10. Izao mivaky ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa afaka izany dia hitan'i Jesosy teo akanjan'ny tempolo raha lehilahy. Ka hoy izy taminy, indro efa sitrana ianao, aza manota intsony. Fandrao anjo anao izay ratsy no ny teo. Dia lasa raha lehilahy ka nanambara tamin'ny Jiosy fa Jesosy no nahasitrana azy. Aleluia. Ozy izy ny tema lazaiko tamintsika teo hoe miara-monina amin'Andriamanitra. Ity tantarana lehilahy anankiray ity fantatritsika Jesosy. Fa Jesosy tsy mazaka ny mahita ny olona voagejo ao anatin'ny fahoriana, mitoetra ao anatin'ny aretina, mitoetra ao anatin'ny fangejana. Fantatsika loatra io tantara io raha lasirana-bavy. Fa toerana anankiray dia betsaka ny narary. Raha vakinao io ten'Andriamanitra io Jaona 5:7. Be ny olona narary tafavory tamin'ny toerana anankiray. Fa zao ny zavatra nitranga. Andriamanitra tena tia ny olona Andriamanitra. Tamin'ny fotoana anankiray indray mandeha isa-taona dia maneho fahagagana eo amin'ny toerana io, eo amin'ny fiombonana io Andriamanitra, eo amin'ny fiarahany olona io Andriamanitra. Maniraka anjely izy. Fa saingy izao izay olona matanjaka, izay olona mahery, izany no aniovan'Andriamanitra fahagagana tamin'izany fotoana izany, mba mihetsika andrany tamin'izany fotoana izany. Ity lehilahy anankiray ity efa mivakitsika teo ny tantarany. Fa nandray fahagagana izy. Tsy tao anatin'ilay rano na ilay zavatra nataony anjely, fa hitan'i Jesosy ny finoana atao anatiny. Hitan'i Jesosy ny fiainany, miara-monina tamin'ny aretina, voageja ny fahoriana, tao anatin'ny fahotana maro isan-karazany. Fa rehefa nandalo tamin'ny toerana io Jesosy
dia hitan'i Jesosy loatra amin'ny fiainana io na tsy mivalambe folo taona niarany jaly tamin'ny aretina fa mbambala ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa nandalo teo Jesosy dia nilaza teny anankiray Jesosy satria niaraka taminazy teo amin'ny toerana io Jesosy dia sitrana izy. Fa saingy izao tsy nijanona teo amin'ny toerana io raha lehilahy io. Amin'ity andro an'io mety aminao, mety aminahy dia tsy mijanona eo amin'ny toerana misy antsika, eo amin'ny fahoriana izay misy antsika, fa miara-monina amin'i Jesosy. Satria tsy ampy an'io lehilahy io nijanona teo amin'ny toerana nandraisany fahagagana, fa nandeha tamin'ny toerana anankiray tao amin'ilay tany amin'ny tempolo izy niankalaza an'Andriamanitra. Tany izy satria fantany fa Andriamanitra dia tena tiany olona. Andriamanitra manatrika ny olona any amin'ny toerana izay voatendrin'Andriamanitra ho azy. Mampahery anao amin'izao fotoana izao tena manatony anao toerana andraisanao fahagagana, fitahiana. Satria rehefa eo ianao miaraka amin'Andriamanitra, mpianada, akohona an'Andriamanitra dia maneho fahagagana Andriamanitra. Tsara tsara ny zavatra nisy tamin'ity lehilahy ty raha lasa ranabavy. Fa nandritsy ny taona maro, mbola averiko ihany, nandritsy ny taona maro niara-monina tamin'ny aretina. Fa rehefa teo Jesosy niaraka taminy, rehefa teo Jesosy teo anilany dia sitrana izy, afaka izy. Mino fa azonao tsara ny tiako ambara hoe zany miara-monina amin'Andriamanitra. Rehefa miara-monina amin'Andriamanitra mila mitahiry fahamasinana. Tsara nandray fahagagana, be dia be ny olona miandry fahagagana, fa tena mety amintsika dia mandeha eo akaikin'Andriamanitra, mandeha amin'ny toeran'Andriamanitra, satria raha zanaka ianao dia mpandova an'Andriamanitra. Mandray an'i Jesosy amin'ny fiainanao, mandray an'i Jesosy ho tompy mpamonjy amin'ny fiainanao. Raha zanaka ozy izy dia mpandova an'Andriamanitra, mandova fanasitranana, mandova fiainana, mandova filaminana, mandova fiadanana. Izany voambara ny tenin'Andriamanitra. Ary androany okenao anana etaeta iombona amin'ny toerana anankiray izay niantsoan'Andriamanitra anao. Tsy fantatry hoe aiza mety toerana misy anao, fiangonana inona mety misy anao, fa miombona miaraka amin'ny rahalahinao. Amp'izay mety hoe misy fisaratsarahana anatin'ny fiangonana, mety misy tebiteby, mety misy fitsaratsarahana, mety misy korotana, fa fotoana izao andesika hiara-toetra amin'Andriamanitra. Satria rehefa eo dia mbombara ny tenin'Andriamanitra misy fanosorana eo mitsororoka avy any amin'ny lohanao, misy mpampon'Andriamanitra ampiasain'Andriamanitra mba hanafaka anao, misy fahagagana ho ataon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony, satria izany sitrak'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Ka izay ny fampaherezana fohy izay nizarana tamintsika. Be dia be mety révélation anatin'io tenin'Andriamanitra io fa ny tsara amintsika dia miala ny toerana efa niainantsika, fa maka toerana iombonanao amin'Andriamanitra, iombonanao amin'ny fianakavianao, mpiara-mino, mpiara-mivavaka, manatona toerana rahanao itetavanao an'Andriamanitra. Satria ny tenin'Andriamanitra raha katsahanareo amin'ny fonareo rehetra ozy izy dia ho hitanareo. Matoa Andriamanitra ny teny ianareo, ary matokoa Andriamanitra teny ianareo ny sakaiza dia misy fiombonanao, fiarahanao. Ary rehefa eo amin'ny toerana anankiray misy fifankatiavana tsy hitan'ny olona anankiray, fa mila olona maro ny mitambatra, dia eo Andriamanitra mitaha azy. Amen. Zay ny fampaherezana mandeha tsika hiara hivavaka amin'izao fotoana izao. Hiara hivavaka amin'izay tenin'Andriamanitra izay mba tena hoe hikasika ny fiainanao Andriamanitra. Anovanao anala ny toerana misy anao, izay toerana fahiny misy anao, fa anatona an'Andriamanitra ianao mba tanteraka ilay tenin'Andriamanitra. Raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha. Indreo fa tonga vaovao ireo hiara hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Raha io makasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, raha mbola nomenao fotoana Andriamanitra nahafahana nandreny amin'ny teninao. Misaotra Tompo malalo satria tsara loatra ianao sady mpanao ny tsara. Eto zay Andriamanitra dia makasitraka ny amin'izany fampaherezana zany miara-monina. Matoa zay Andriamanitra hisatatra ny fiainany danitra ety amin'izao tontolo izao, dia misy rahalanay, misy anabavanay Andriamanitra ka eto zay dia mivavaka mba tena hoe hivonina anankiray ny tsiraray avy Andriamanitra, mba ho ray any izay rehetra Andriamanitra, iray amin'ny fanompona, iray amin'ny fankalazana, iray amin'ny toe-tsaina, anana toe-tsaina tsara tahaka anao Jesosy malala. Mivavaka zay ho an'ny fiangonana rehetra Andriamanitra, mba hiaraka onona amin'ny toerana anankiray ny tsiraray avy Andriamanitra, mba iray saina, mba iray fo, iray fanahy Andriamanitra, andrindra amin'izao vanandro farany izao. Tsy hisy ny fisaratsarahana Tompo malala, fa tena iombona oray ny kristianina, iombona oray ny tsiraray avy Andriamanitra. Dia misaotra anao zay Tata satria tsara loatra ianao Andriamanitra, mpaneho fahagagana ianao, mpanome vahaolana ianao amin'ny zavatra rehetra izay atononay Andriamanitra. Misaotra Tompo malala satria mpamaly vavaka ianao, mpeno vavaka ianao, dia raina ny fanatsehanao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao dia andesika hiara-ideran'Andriamanitra.
misy hira zay izay alefa teknisianina hoe fiovana raha antsika amin'ny rijarasolondraibe mino fa iovan'ny fiainanao tena hoe ho amin'ny tsara tena isavatra tsara magaga ho taon'Andriamanitra iara-onina aminao ny fitahina iara-onina aminao ny fahasoavana iara-onina aminao ny fahagagana rehetra ho tena anaraka anao satria izany n'Andriamanitra tompontsika aneho ny zava-magaga amin'ny fiainantsika ka manasa anao ary tompoka anaraka an'izay hira izay. Milatsino intsony ny fony elany jalina ela loatra ny anjara masoandro androny fifaliana fanantenana nomena andresena ny tsy finona fa izy Andriamanitra manala amin'ny fahababona nanonofia hoe nitranoko lasangozabe Trano tsisy fiangarane feno fahasambarane nanonofia hoe miaina ny hafaliny mpanome fokovonna ve anao iana zava-baovao fa indrotazako ny fiovane mbola tô felatana manefa tô tsy azo ialane foko faingana miomana aza miandry fagagana fa tonga de mitsangana fa indrotazako ny fiovane mbola tô felatana manefa tô tsy azo ialane fuko faingana miomana tsy lavitra fagagana fa tonga de mitsangana nauzona namboponino na fangezana efa vototra viany andaniteny teny fikasana tsy tarakory Andriamanitra tompony fotoana fa izy Andriamanitra manala amin'ny fahababona nanonofia hoe resitsika amin'izay ho an'ny fahantrana tonga ny andro ny fahalalana na ny mahay azo tratra ny fahazavana nanonofia hoe vovontsy taolany ray tanàna fokovonna ve ianao iana zava-baovao fa indrotazako ny fiovane mbola tô felatana manefa tô tsy azo ialane foko faingana miomana aza miandry fagagana fa tonga de mitsangana fa indrotazako ny fiovane mbola tô felatana manefa tô tsy azo ialane foko faingana miomana tsy lavitra fagagana fa tonga de mitsangana mitsangana tonga de mitsangana mitsangana. Alleluia fiovana raha lasa ranabavy zay mino fa ho tonga aminao amin'ny ministeranao amin'ny tokantranonao tamin'ity androany ty ny thème antsika de hoe miara-monina ty anetananao amin'izao faraparany herinandro ilaitsika ny fakanesana any amin'ny toerana irahantsika monina miaraka amin'Andriamanitra satria ozy ny tenin'Andriamanitra ary vavaka nampianaran'i Jesosy mane ety tany tahaka ny any an-danitra mila miara-monina ianao amin'ny raha lasa ranabavy matetika ny olona mantsy de ty teny anankiray ty ndraindray sakana ho an'ny olona hoe
zany fiainako eo ohatrao miaino anatin'ny fahalotona zany fivavahana zany hoe tsy hoan'ny olona masina be tsy hoan'ny olona ohatrohatro hoe zany mametsaka excuse be dia be ny olona drairay ny olona dia miteny rehefa tonga anatin'ny fiangonana any misy an'ny tenin'Andriamanitra ohatr'izao ihany koa hoe rehefa vory zanak'Andriamanitra dia eo koa satana zany lazain'olona tenen'ny olona daholo zany fa zao ny teneniko anao tsy manan-kery zany le eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao tsy manan-kery zany tsy afaka ny anan-kery aminao zany satana izany satria eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia asiany fiarovana ianao manatona toerana satria eo ny hitahian'Andriamanitra ny fiainanao dia manasa antsika tena manasa anao ary lasa ranabavy satria amin'izao faraparany herinandro zao mety be dia be ny olona anasanao hiara hoe ndao hiaraka aminay ndeha hiara isotro andeha hamonjy fety ndeha hamonjy alim-pandihizana zany zavatra ho ataon'ny olona zany fa mampahery anao manatona ianao toerana misy an'Andriamanitra manatona toeram-pivavahana manatona satria rehefa eo ny Andriamanitra zay na tonga n'Andriamanitra ny teny naiza ngonandrona telo amin'ny anarako dia eo ampovoany fa rehefa dinianao any 9:20 izay rehetra vahanareo ety an-tany izay dia voavahany an-danitsany eo amin'le toerana imbonana io dia ovan'Andriamanitra izany tsara fa ny apôstôly rehefa niara-ny ombona tamin'ny toerana anankiray dia niandra fidina ny fanahy masina dia tsy diso anjara amin'izany koa tsika eo Andriamanitra mandrotsaka ny fanahy masina eo Andriamanitra tsy rehefa eo ny fanahy masina misy zavatra tsy hainao atao misy fahagagana ao ataon'Andriamanitra ny fiainanao ka dia mampahery anao manasa anao raha aty Madagasikara dia manasa anao eny amin'ny CFB ny an-taninandro amin'ny 7 fotoam-bavaka manasa anao tena andesika hitady an'Andriamanitra andesika hiara ionina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fitahian'Andriamanitra amin'ny fahagagana ataon'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy miova rehefa mandalo eo Jesosy hitsangana ny fiainanao torak'izay koa ho anareo zay any Maurice tena manasa anareo misy adresa atorony teknisianina ho atsika zay lina mangetaheta hoe tena izay koa mba te hitsangana amin'ny zavatra misy mba te hiaraka amin'ireny rahalasa ranabavy mba te hiova ny fiainana fa tsy hoe hiandry isaky ny farantaona na krismasy zay vao andeha hiova zay vao hoe andeha anatona toeram-pivavahana na hoe rehefa misy mariazy zay vao tena hoe anatona nompan'Andriamanitra fa zao fotoana mety rahalasa ranabavy satria izao vaninandro farany izao tena hoe tsy fantatsika ny ora sy ny fotoana hozy ny voalaza soratra masina fa mila miambana isika mila mivavaka isika ka manasa anao manatona an'Andriamanitra manatona toerana irahanao hitady an'Andriamanitra fotoana mety izao zany amin'izao faraparany herinandro zao mora lasa ranabavy andehantsika hiara isotra an'Andriamanitra satria niaraka tamin'ny toerana anankiray teto niaraka tena tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra tamin'ny fiadanan'Andriamanitra nisy amintsika natsapa fampahirezana nahita fahagagana na hen'ny fampahirezana tena Andriamanitra na alefa teto andehantsika hiara isotra an'Andriamanitra satria ny Andriamanitra antsika tena tsy miova na ny fahagagana teto Andriamanitra nampiteniny mpanompony teto be dia be ny hira fiderana teto nampahery anao be dia be nisy fijoroana vavolombelona nataon'Andriamanitra teto ho an'ny tsiraray avy zay nampiasain'Andriamanitra andehantsika hiara isotra an'Andriamanitra tamin'ny zavatra rehetra izay nataon'Andriamanitra tamin'ity herinandro ty asan-drato amin'ny feoanao mivavaha eo anatrehan'Andriamanitra raha eo makasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny amin'ity fotoana androany ity niarahanay nonina taminao teto Andriamanitra Jesosy malalo tsapanay ny fahasoavanao nandritsy ny herinandro tsapanay ny fitahinao Andriamanitra niaraka taminay nanomboka tamin'ny alatsinainy ny talata larobia kamisy zoma eny fa dia zao anio zao azy Andriamanitra dia tena hoe niaraka taminay ianao tena nitahinao zay Andriamanitra misandrahata ianao tompo malala tamin'ny zavatra rehetra izay nataonao Andriamanitra dia rainay ianao satria ianao toambadika ireny fandresena reny toambadika ireny fitahina nararaka tamin'ny tsiraray avy toambadika ireny teny reny afa aminao reny Andriamanitra misaotra anao zay tompo malala satria niaraka taminay ianao misaotra tompo satria lehibe loatra ny herinao lehibe loatra ny fitahinao famiraponao tamin'ny fiainanay misaotra tompo satria tena tia anay loatra ianao ary tsy mahafoy anay ianao araka ny tena hoe tsy andao anao nahafoy anao tompo malala zany teny fampanantenana nataonao aminay tsiraray avy misandrata tompo mba ho voninahitsy ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleluja halleluja amen amen efa ifarana fotoanantsika fa andehantsika mbola hiara ivavaka amin'ity alina ity eo anatrehan'Andriamanitra andehantsika hivavaka ametraka ny alina atsika tena hoe ho tahian'Andriamanitra ianao hiara onina aminao ny anjelin'Andriamanitra hiara onina aminao ny fiadanan'Andriamanitra amin'ity alina ity tsarovy tsara zany fa Andriamanitra dia manela antsika tsiraray avy ary tondram-bavaka tsika andeo rahalasa ranabavy mety mbola hiasa amin'izao fotoana izao dia rehefa vitsy dia hiara isotra an'Andriamanitra isika tamin'ity fotoana androany izay ny raha antsika nitady an'Andriamanitra ty ka asan-drato an'ny feoanao
amin'izao fotoana izao. Raha eo makasitraka anao zay tompo amin'ny anaran'i Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra anao zay Andriamanitra satria tetoenao Andriamanitra. Ary amin'izao fotoana izao zay dia mivavaka amin'ity alina ity Andriamanitra. Taio ambino ny tsiraray avy, asoavy Andriamanitra. Okany fitiavana, okany fiadanana no tena hiaraka aminay Andriamanitra. Tena hiara-onina aminay ny anjelinao Andriamanitra. Itompo manodidina anay tsiraray avy Andriamanitra. Taio manokana ny zanakao rehetra Andriamanitra. Ary n'iza Andriamanitra hiasa alina amin'ity androany ity dia apetraka eo an-tananao ny fiainany. Vangio izy Andriamanitra. Oka tena ianao ny escorte anazy amin'ny toerana izay misy azy amin'ny asa izay ataony Andriamanitra. Arovanao amin'ny anjelinao Andriamanitra. Ho fantatry ny olona fa manana anao zay tompo dia mpandresy ny tsiraray avy Andriamanitra. Feno fiarovana ny tsiraray avy. Makasitraka raha eo satria tahinao ny tsiraray avy. Misaotra ny amin'ny fanatrehanao mahery vaika teto tamin'ity fotoana androany ity nandritsy ny herinandro izay niarahanay nanompo anao Andriamanitra. Dia rainy ianao Jesosy malala. Voninahitsy ny anaranao. Misaotra tompo. Alleluia. Amen. Amen. Andeha tsika hiara-zara teny pasoavana. Hitantsika amin'ny Salamo 7:24. Entiko fahasoavana sy famindrapona anaraka atsika amin'ny andro hitsahinantsika. Dia toetro atsan'i Jehova andro lava isika. Amen. Samy tahin'Andriamanitra tompoko.